Jaona 7:10. Jesosy manasa ny tongotry ny mpianany. Jaona 7:10 andininy 1 hatramin'ny 7:10. Ary talohan'ny andro firavoravoana tamin'ny Paska, satria fantatry Jesosy fa tonga ny fotoana ialany amin'izao tontolo izao any amin'ny iray, ary efa tiany azy izay amin'izao tontolo izao izy, dia tia azy hatramin'ny farany. Ary raha mbola teo amin'ny fisakafoana hariva, ary Jodasy Iskariota zanaky Simona efa nomeny devoly saina raha teo mba hamadika azy, sady fantatry Jesosy koa fa ny iray efa nanolotra ny zavatra rehetra ho eo an-tanany, ary Andriamanitra no niaviany, sady Andriamanitra koa no iverenany, dia nitsangana niala teo am-pihinanana izy ka nametraka ny lambany ary naka lamba famaoana ka nisikinany. Ary rehefa vita zany, dia nampidina rano tamin'ny tavy izy ka nanomboka nanasa ny tongotry ny mpianany sy namoaka azy tamin'ny lamba famaoana izay nisikinany. Dia nankeo Simona Petera izy, fa hoy Petera taminy, "Tompoko, ianao va lasa ny tongotro?" Jesosy namalika nanao taminy hoe, "Zay ataoko dia tsy fantatrao ankehitriny, fa ho fantatrao rahatr'izay." Fa hoy Petera taminy, "Sanatria raha nasa ny tongotro ianao." Jesosy namaly azy hoe, "Raha tsy ho sasako ianao, dia tsy manana anjara amiko." Dia hoy Simona Petera taminy, "Tompoko, tsy ny tongotra ihany ary, fa ny tanako sy ny lohako koa." Fa hoy Jesosy taminy, "Izay efa nandro tsy mila ho sasana, afa-tsy ny tongotra ihany, fa efa madio avokoa. Ary ianareo dia madio, nefa tsy ianareo rehetra." Fa fantany ilay efa hamadika azy, koa izany no nilazany hoe tsy madio avokoa ianareo rehetra. Ary rehefa voasasany ny tongony, dia nandray ny lambany izy ka nipetraka indray, dia nanao taminy hoe, "Fantatrareo va izay nataoko taminareo? Ianareo manao ahy hoe mpampianatra sy tompo, ary marina ny filazanareo, fa izany tokoa aho. Koa raha izaho, tompo sy mpampianatra aza, no manasa ny tongotrareo, ianareo kosa mba tokony hifanasa tongotra. Fianarana no nomeko anareo, mba hanaovanareo araka izay nataoko taminareo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, ny andevo tsy lehibe noho ny tompony, na ny iraka noho ny maniraka azy. Raha fantatrareo zany, dia sambatra ianareo raha manao zany." Jesosy nanambara fa hamadika azy i Jodasy. Jaona 7:10 andininy 9:10 hatramin'ny 10:30. "Tsy milaza anareo rehetra aho, fa fantatro izay nofidiako, fa mba hahatanteraka ny soratra masina hoe, zay homana ny mofoko no nanangana ny ombelahy tongony hamely ahy." Salamo 140:7. Hatramin'izao dia milaza aminareo aho, raha tsy mbola tonga izany, mba hinonareo rehefa tonga, fa izaho no izy. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izay mandray izay irahiko dia mandray ahy, ary izay mandray ahy dia mandray izay naniraka ahy. Rehefa nilazany Jesosy, dia nangorohoro ny fanahiny, ka nanambara hoe izy, "Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa ny anankiray aminareo no hamadika ahy." Dia nifampijerijery ny mpianatra ka nieritreritra izay iray nilazainy. Ary nisy mpianatra anankiray nipetraka nihinana teo anilan'i Jesosy, dia ilay tian'i Jesosy. Simona Petera nanatsika azy ka nanao taminy hoe, "Lazao izay izy." Ary raha mbola nipetraka tahaka izany izy, dia niraika ho amin'ny tratran'i Jesosy ka nanao taminy hoe, "Tompoko, iza moa zany?" Dia namaly Jesosy ka nanao hoe, "Ilay homeko ny sombikanina lemako no izy." Ary rehefa nolemany ny sombikanina, dia noraisiny ka nomeny an'i Jodasy, zanaky Simona Iskariota.
Ary manaraka izany no nidiran'ny Satana tao aminy, ka hoy Jesosy taminy: "Zay ataonao dia atao faingana." Fa tsy nisy tamin'izay niperaka nihinana na alalan'ny antony ilazany izany taminy. Fa nataony sasany fa satria Jodasy no nitondra ny kitapo no nilazany Jesosy taminy hoe: "Vidio ny zavatra ilaitsika amin'ny andro firavoravoana", na mba hanome zavatra ho an'ny malahelo. Ary rehefa nandray ny sombikanina izy, dia nivoaka niaraka tamin'izay, ary efa alina ny andro. Ary tamin'izay, noho efa nivoaka izy, dia hoy Jesosy: "Ankehitriny dia efa ankalazaina ny zanak'olona, ary Andriamanitra no ankalazaina eo aminy. Ary Andriamanitra kosa ankalaza azy amin'ny tenany, eny, ankalaza azy miaraka amin'izay izy." Anaka, vetivety foana no sisa hitoerako eto aminareo. Hitady ahy ianareo, ary araka ny voalazako tamin'ny Jiosy hoe: "Izay alehako tsy azonareo ale", dia toy izany koa no lazaiko aminareo ankehitriny. Didy vaovao no omeko anareo, dia ny mba hifankatiavanareo. Eny, aoka ho tahaka ny nitiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa. Izany no hafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ianareo raha mifankatia. Jesosy nanambara fa handaa azy i Petera. Jaona 3:4-5:30. Hoy Simona Petera taminy: "Tompoko, ankaiza moa ianao?" Jesosy namaly hoe: "Zay alehako dia tsy azonao anarahanay ankehitriny, fa anaraka ahy ihany ianao rahatr'izay." Hoy Petera taminy: "Tompoko, nahoana ny tsy mahazo manaraka anao ankehitriny aho? Na ny aiko aza dia hafoiko noho ny aminao." Jesosy namaly hoe: "Ny ainao va no hafoinao noho ny amiko? Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, tsy mbola hisy akoa aneno mandra-pandahanao ahy ny telo."